eo amin'ny tontolon'ny lalao eo amin'ny lafiny fiselatselatra fandraisan-davitra mpanjifa misy 320 indray no nitololan'ny Airtel Loka omaly tolakandro tetsy amin'ny Foibe ny tetsy Akorondrano moto scooter laptop vata fampangatsiahana no azon'ireo mpandresy tamin'ny lalao fanikuizy andiafirika 10. Mpanjifa telo indray no tsara vitana nahazo ny loka goavana tamin'ny lalao mid draw 2 fanikuizy faraka 10 zay nikarakarainy ny Airtel moto scooter ny loka voalohany azon'ny mpandresy ordinateur portable no azon'ny larana faharoa ary fatana gazy ny any larana fahatelo omaly tolakandro no zaraina ny loka ka isan'ny tonga nakany azy tamin'izany Ramatoa Liva ary vahoaka Janine avy any Itsoromandidy izy izao nahazo ny fatana gazy izao. Eritreritra mihitsy sady tena nanana finoana mihitsy hoe tsy maintsy ahazo satria za fa niezaka be mihitsy dia mieritreritra hoe tena tsy maintsy mahazo. Mora sady mahafinaritra ny lalao aleky frankaise. Sarotra izy amin'ny voalohany fa rehefa tena diniana ilay izy tena mila fahaizana, tena mijery fahaizana mihitsy dia mora ihany ilay izy efa teoriana. Rehefa zatranao dia mora ihany. Ny lalao mahafinaritra. Mahafinaritra ny lalao karakara ny Airtel. Izay dia vonona foana rehefa misy lalao toy ny Airtel dia vonona foana izay. Mpanjifa folo hafa kosa nahazo ny Airtel Money roa alina ariary avy. Sotra ny filalaovana amin'ny fankizy mandefa SMS hoe fan any amin'ny 033 56 00030 dia manaraka ny toromarika amin'ny famalina ny fanontaniana avy eo. Amin'ny faharoapolo ny volana aprily no ifarana ny lalao ary fiarakodia vaovao no loka goavana amin'izany.